Tutusa te tsam ni katedrala na la kele anjoan ni fitom pwavano fande sa tanana ni ptandjnara virsu anji amamunzi ni menzanar mikaela sinyankunani ize u ptandjnara ekcha wana tsunti fitandjemana iti ande wa ratiki a jemima radanel la siti rakutuarso. Neva tse toko zavatra kuru ni eko mba vita ni aleako ka ieza kao yazon eni mieza kanatacha ni marki awa zukun luka ni fetsuna jemantra ani ambunya omni kristi jeso. Ito enandriamanitra io no nentina natanterana ny fandraisan-tanana ny mpitandrina Ravelosoa Andriamamonjy no Enjanahary Mikael sy ny ankohonany izay ho mpitandrina raikitra ao amin'ny fitandremana katedraly Analakely. Izay notanterana tamin'ny alalan'ny fanompom-pivavahana notanterana tao amin'ny fiangonana ny maraina teo no tarihan'ny sinodam-paritany arivo avaradrano. Araka izany dia androany no nandraisan-tanana ny mpitandrina Andriamamonjy no Menjanahary Mikael sy ny ankohonany izay ho mpitandrina raikitra ny fitandrimana katedraly Analakely. Amin'ny fanahy ny toe-panahinao atanterahanao izay efa nekenao sy nokasainao atao eto amin'nyity fiangonana katedraly Analakely ity. Amen. Naneho ny fanekeny sy ny drafitra asa hitondran'ny fiangonana ny mpitandrina. Na ny fiangonana eto anatiny inaovana an'izany a na ny ivelany. Faharoa, fikoloana ho an'izay tafaray amin'i Jesosy velona mba hitazomany hatramin'ny farany ny fahavelomana mandrakizay izay efa azo edifikasion indray izay averiko ny fomba filazako azy a fikoloana finoana ho an'izay tafaray amin'i Jesosy velona mba hitazomany hatramin'ny farany ny fahavelomana mandrakizay izay efa azo. Fahatelo, drafitra asa fahatelo, fijoroana vavolombelona. Reto avy ny fijoroana vavolombelona atao amin'ny fiangonana rehefa tafaray amin'i Jesosy velona. Voalohany, hitarika ny fiangonana ho tia asa iombonana. Voalohany a, hitarika ny fiangonana ho tia asa iombonana. Faharoa, hitarika ny fiangonana iainam-pitiavana ny rafitra. Hitarika ny fiangonana iainam-pitiavana ny rafitra. Fahatelo, hitarika ny fiangonana ho velona ho an'ny hafa araka ilay toriteny fizarana voalohany teo a hitarika ny fiangonana ho velona ho an'ny hafa ary ny fahaefatra farany dia izao ny fananganana sy fikoloana fotodrafitrasa ilain'ny fiangonana na ny eto anatiny izany a na any ivelany toy ny hoe any amin'ny poste d'évangélisation fananganana fiangonana ary fikoloana ny fotodrafitrasa efa misy. Ny herin'Andriamanitra no iankinako antanterahako izany rehetra izany. Tonga nanatrika izany fotoam-pivavahana fandraisan-tanana ny mpitandrina katedraly Analakely izany avokoa ireo mpitandrina efa voatokana marobe.